Mirabatsika indrary tompoko lasy tompoko vavy eto amin'ity fandarana ambarao eto amin'ny onjam-peo ny alliance 92 ity amin'ny ity manambahiny ny fandarantsika amin'ny alalana andriamatoa ndre mitsara tarzan izy moa zany dia talehan'ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana ionivo ny fitoeram-pirenena misahana ny antotanisa na ny instat izany miarabanao andriamatoa taleha misaotra mankasitraka tamin'ny namalianao ny fanasana eto amin'ny fandarana ambarao amin'ny alliance 92 miarabanao andriamatoa sinaiza miarabany vahoaka malagasy ary miaraba ihany koa ny teknisiana eto amin'ny fandarana anomboantsika ny resadresaka taleha famariparitana tsotsotra an'izany hoe instat zany zany hoe fitoeram-pirenena misahana ny antotanisa zany inona moa zany a de manao inona ny instat aloha mazava azy ny afantarantsika azy amin'ny akapobeany zany de ny resaka chiffre aloha zany ny tena maha-professionnel azy moa de ny fangalana ny resaka information zany ny donnée statistika zany zany hoe ny makasika ny momba ny information makasika atsika zany any amin'ny menage moa no matetika le izy no alaina zany a de iny amin'izay ny donnée iny zany a no miakatra zay traitena de avadika ho information zany ny donnée statistika mazava azy zany fanadiadiana zany amin'ny atao amin'ny ponina sy atao ihany koa amin'ny tokantrano de reny fanadiadiana reny zany a no avadika zany rehefa avy eo a ampidirina anaty solosaina de amoahana zany amin'izay fotoan'izay a ny resaka information mahafahana mahafantatra zany amin'ny akapobeany ny situation analyse situationnel moa zany tenena anazy amin'ny teny frantsay zany fa ny statistika koa zany de tsy hoe manao collecte fotsiny zany ana chiffre reny ana resaka donnée zany ny ataony fa eo ihany koa zany izy a amina resaka ohatra hoe ny resaka standard zany a ny izy moa no dépositaire ny nomenclature zany officiel zany hoe le anarana zany zay iraisana zany amina resaka activité hoe mba satria ny antsika manko ny azadiny fa ny statistika de hoe tsy mijanona ho antsika rehetra eto Madagasikara fa misy fampitahana ihany koa zany atao any ivelany ka reo fampitahana reo zany a de misy norme zay mipetraka de izy koa zany a anisany no miamba karan'iny norme iny zany a sy standard zay ampiasaina iny mba hahafahana zany micomparé hoe raha zao ny taux d'inflation ary aty Madagasikara de mba comparable izy amin'ny taux d'inflation any Afrique du Sud na comparable amin'ny taux d'inflation any Burkina ohatr'izay ihany koa zany ny PIB de ny statistika koa zany mazava ho azy no anisany micalcul anyireny chiffre reny moa mamoaka zany hoe firy ny taux de croissance firy reny PIB fa entsika reny zany a de statistika no anisan'ny calcul andreny de zay moa zany no andrasana amin'ny statistika de instat fa amin'ny akapobeany a tsy instat ihany zany no mamoaka chiffre fa mamoaka ihany koa ny secteur koa zany a misy statistika koa zany hoe misy service statistika mamoaka chiffre ny tena afantarany maro e ny instat moa zany de ty resaka fanisanany mponiny tia aiza ho iza zany izao amin'izao fotoana izao andriamatoa taleha ny fanisana mponina zany a mazava ho azy de efa vita moa iny ny cartographie zany ahafahana manao hoe délimitation hoe eto ny misy limite ny anaovan'le olona ny carto satria zarazaraina amina fondroparitra marobe zany Madagasikara de ao anatin'ireny fondroparitra mitovitovy ireny zany a no anaovana ny ataontsika hoe fanisana satria le fanisana de misy ataontsika hoe ao anatin'ny fotoana voafetra zany ponctuel 15 jour na 20 jour de tsy maintsy ao anatiny iny reo izany zany tsy maintsy atao mitovitovy zany ny isan'ny ataontsika hoe fondroparitra eran Madagasikara de tsy midika koa zany hoe 15 jour fotsiny zany eo ny anaovana ny recensement anina hoe raha mantany zany tsika misy kely zany a ho an'le reny enqueteur sy anina reny a ny dénombrement moa ny tena hoe tsy maintsy 15 jour zany fa rehefa mirecruté andreny de mba misy une semaine avant une semaine après zany a zay rehefa manao recrutement andreny olona reny zany zay le olona hiasa zany mazava ho azy de amin'izao fotoana zany a manao formation mampanao formation zany anisan'ny manque amintsika moa le resaka adéquation na profil emploi zany a eto Madagasikara
De bien sûr, ça n'est pas le cas. Nous avons initié ces avatars, ni renforcement des capacités, ni formation, zan, des formations en cascade. Les former les superviseurs, les atouts qui sont en bon bon, de fait, tu es en bas, le contrôleur, il y a un chef, un chef, un contrôleur, de fait, de former les contrôleurs, de fait, former les contrôleurs, de former les chefs d'équipe. Rehefa avy former le superviseur le contrôleur de ohatra izay koa zany ni chef de ce ne contrôleur former chef d'équipe sy ni agent recenseur de formation cascade fa tsy midika koa izay hoe avela fotsiny le izy fa tsy maintsy miaccompagner ihany zany instat atreo amin'ny se farany nombre aloha ho an'ny mpiasany instat satria fantatsika tsara fa le formation jusqu'à ny commune de le mpiasan'ny instat tsy fantatra moa raha ny isany ngamba tsy ahenika ny 1700 commune raha Madagasikara fa manao ze effort izy ary izy koa ny mety manana représentant ihany tsy voatery hoe instat fa mety misy représentation fa miesaka izy zany manao observateur rehefa fanvoloany aloha izy mampita ny traikefa de zay koa mety manana ihany koa isaky ny région de ireny koa zany miasa koa zany amin'ny alalan'ireny service régionaux sy ny direction interrégionale ireny zany manampy DDB zany ireny amin'ny formation any amin'ny faritra any sy amin'ny karazana ohatrany hoe fanarahana fanaraha-maso na ny observation koa ny mifamakasika amin'ny formation any amin'ny faritra. Miainga amin'izay voalazanao zay indrindra zay matotalia atao inona maro moa zany le isanimponina ilaina amin'inona izy io zany zao. Ny isamponina zany ahafantarana hoe firy ny isamponina de manahoana ny toetoetry ny ponina karakteristika zany amin'ny akapobeany zany satria tsika ny azadiny fa misy politika ekonomika raisina zany na tanora reo fotsiny ara mba fatapatatra na tanora raha zao tsy fantatra hoe firy marina zao ny pourcentage ny tanora 15 24 ans 24 ans 35 ans ahafahana mijery na le ataontsika misy miteny moa le resaka le hoe dividende demographique sy ny karazany de au moins mila fantatra aloha zany le structure le tanora de fantatra ihany koa hoe manahoana ny toetoetran'ireo tanora reo za tsy teny afa-tsy ny tanora any fa ny rehetra koa zany mba mila fantatra ny resaka emploi resaka pauvreté fa ny aingana indrindra angamba de ny resaka nombrena population aloha satria ahoana moa ny ahafantarantsika hoe tokony isy ataontsika hoe pharmacie zao isaky ny firy persona ny tokony misy azy de amin'ny alalan'ny ataontsika hoe recensement zany no ahafantarana an'izay fahavahomana raha no anao entreprise ianao raha ohatra koa ny fanjakana koa anao politika ekonomika hiprofite ny ataontsika hoe mba hiprofite maro anisa mba ho any amin'ny maro anisany betsaka de mazava azy koa mily izy amin'ny statistika no moins nombre fotsiny ary hoe aiza le maro anisa le population rural ave firy marina anisany amin'izao fotoana izao raha misy ny amin'izay fotoana izay hoe tokony ho contrôlena asa ohatra hoe exode urbain exode rural mba manahoana zay amin'ny fandraisana ny décision satria na chiffre raha tsy fantatra ka raha tsy manana chiffre zany de karazany manao mandeha anjambany ihany zay moa le hoe pilotage à vue ozy ny vazaha fa ilaina ny fananana chiffre mba hahafahana mandray décision tena hoe ary ny tokony siny ny décisionnaire de omba ho le cible le olona tena tokony ho andraisana décision iny zany any miapaika zany le izy fa tsy hoe lasa any amin'ny minorité indray satria le discussion antsika ny hoe na miakatra ra ny taux de croissance de hoe tsy tonga ty ambili zay dikan'izay tsy maintsy jerena ihany le répartition na risesse hoe izy le tokony ho siblena amin'le fiakaran'io resaka taux de croissance io raha misy politika atao iza marina ny tena tokony ho bénéficiaire le politika aiza le tena misy any ataontsika hoe fay zany ary raha ohatra ka misy toerana nanaovana ataontsika hoe nisy intervention maromaro na any amin'ny sud zao ohatra misy intervention maromaro mba manahoana zay par rapport amin'ny situation misy zao ilaina ihany koa ny recensement mba afantarana hoe etoeto zany zao ny situation de miainga amin'iny rehefa misy intervention de hoe teto ny situation nisy de ohatra zao ny situation misy manaraka de misy koa ny ankety matetika zany de basitsika foana zany le recensement ahafahatsika miainga hoe manana baseline zany situation de départ zao ny situation de départ tsika koa zao anao ODD de mba mila fantatra ihany koa hiditra amin'izany objectif de développement durable zany
Aiza marina le tena marary sy ny karazany par rapport amin'ny niveau ty le ODD avy any amin'ny sehatry iraisam-pirenena, aiza le tena marary antsika zany? Satria any amin'le tena marary ne no ilaintsika vaaolany, fa tsy hoe marary daholo ny hoe marary samy ilaina daholo ny zava-drehetra, fa ny priorité zany tsy maintsy misy. Bonoa, iverenako ilany am'le hoe fanisanan'le mponina mihitsy zany hoe izy io ve misy fanontaniana anontaninan'le olona avy eo anatin'izay a, ohatraohatrany ahoana ny fomba fiasanareo a andresina lahatra an'le olona mba hoe tena resaka isamponina izy ity, fa ndraindray ainao ihany ny any amin'ny tontolo ambanivohitra rehetra any mety hoe mety resaka tany ony io na fanana tany io na tsy fantatro, mety hoe misy zahatra iahiahinidrareo, ohatraohatrany ahoana ny fomba fiasanareo anatin'izay a, inavy le fanontaniana ifampiresana aminy? Ny resaka sensibilisation zany efa nisy moa ny sensibilisation a, iny manko nisy foana zany hatramin'izay, de na tamin'ilay fotoana manao cartographie ireny ary a, de efa iezahana koa zany a ampita foana hoe ho avy zay a amin'ny recensement zany a manaraka ho an'izay trano hoe imony carto manko tsy ny trano rehetra fa karazany hoe misy trano ihany zany a voisa sy tsy voisa, de entre temps zany a mba manely feo, fa sensibilisation zany misy foana aloha ary nanomboka tamin'ny nanaovana ny ataontsika hoe nanomboka ny conception ty recensement ty de efa nisy ny sensibilisation mahakasika ny recensement, de mitohy foana le izy. Marina aloha mety hoe ampy ve sa tsy ampy le sensibilisation, de zay zany fantaniana mipetraka, de iezahana zany, iezahana zany a miezaka zany ny staty amin'izao fotoana sensibilise a, mandefa ekipa efa misy moa zany zao isy zany zao amin'ny semaine iny ara zany zao de efa misy a, de misy ihany koa ny comité, io zany tsy ny staty rery ihany fa miaraka ihany koa io amin'ny fanjakana zany a, misy ny comité régional, ny comité communal misy andreny zany, de le ianao descente eo zany zao ara amin'ny semaine iny zany zao de efa hidina ny fotony a amin'ireo comité régional sy comité communal reo zany, de ireo zany a anisan'ny manampy amin'ny sensibilisation ireo autorité reo a amin'ny fanampiana hoe fampitanany amin'ny vahoaka hoe ary eo ho afy a, de ireo a anisa tsy resaka tany sy andehanandreo a fa hoe fanisam-bahoaka, tsy resaka hetra no andehanandreo a fa andeha ireo a amin'ny isantsika, de ny donné zay azondreo a de confidentiel, zay manko zany no ampita hoe io confidentiel mijanona ho an'iny staty, tsy ho utilise mihitsy io amina resaka hoe fiscal hoe aizany izany tsy mandoa hetra izany tsy matsitsy izay, fa resaka confidentialité zany no miasa amin'io zavatra io, de eo ihany koa moa zay manana ny service régionaux koa zany iny staty a, ireo service régionaux ireo koa zany de ampiasaina sy le direction interrégionale zany miasa ireo miparitaka eraky ny Madagasikara manampy amin'le cellule, efa misy cellule moa manao azy ny CCER zany ny anarany a, misy coordonnateur moa zany eo manao ny resaka recensement, de misy unité koa, fa le unité io ngamba tsy hoe io ny ainka Madagasikara ray amantolo fa ifanampiana zany a de mifanampy am'le izy, de matetika zany eo am'le réunion ohatra hoe amin'ny autorité misy réunion district manara roatra foana zany eny atsefatsefany eny fa na izany na tsy zany a misy plan de communication régional zany atao, de misy ihany koa ny stratégie de communication koa au niveau national, de eo moa zany ny resaka télévision misy zany anina efa nisy any karazana ohatrany hoe radio lokale reny a, misy ihany koa raha ohatrany karazana fombafomba fanarahana ny asa hoe resaka lambahoany sy ny karazany ho any amin'le toerana ohatrany hoe tena ilaina an'izany. Ary efa fantatra ihany koa hoe nisy ihany koa ny andrana natao zany hoe inona moa ny tena ana amintsika, de tsika zany nahita hoe le zavatra vakina ohatra tsy de manavanana ve fa le tamtam le megafona ve ohatra manavanana, efa misy fijerena an'izay zany tanatin'le stratégie de communication, de zay zany a narahana zany zay zavatra ya amin'ny fampitana an'ilay vaovao a amin'ny mahakasika ny fananaovana ny recensement any amin'ny ambaratonga farany ambany indrindra any amin'ny tokantrano amin'ny fokontany a amin'ny commune, de na ny recrutement ara zao a de zahay zao a tsy manao recrutement ana fa efa décentralisé ny recrutement. Recrutement zany zao a ny superviseur ihany ny aty amin'ny ataontsika hoe région, avy eo midina district indray ny contrôleur, de ny agent any amin'ny commune, zay zany efa fomba ray hoentina manapita le information jusqu'any amin'ny farany ambany, zay itenenantsika hoe le izy a tsy vitan'iny staty rery a na ny ministeran'ny ekonomia rery zany no manao azy, fa tsy maintsy ifanampiana zany
de tompona andraikitra feno zany ny rehetra amin'ny fanomezana vaovao satria izy io tsy mitovy amin'ny ankety fa izy io zany tokony hoe raha ny tena izy donné an'ny fanjakana zany io donc zany obligé zany le olona mame fa tsy hoe zay akory no hitondrana an'le izy fa le fifanomezan-tanana fandraisana andraikitry ny olom-pirenena amin'ny kely indrindra jusqu'à hatramin'nylehibe indrindra zay koa zany ao anatin'le fanentanana fanentanana zay atao ary mifanentana moa de mandresy lahatra foana de misy intervention matetika zany atao marina fa tsy ampy fa zay koa zany ilaina hoe ilaina ihany koa le eo amin'le fiarahana amin'ny journaliste sy ny karazany de ny conférence de presse reny zany efa andeha daholo zany reny amin'ny fotoana zany ary le izy moa efa manakaiky de efa misy zany resaka sensibilisation zany atao zany amin'izao fotoana zao ary efa nisy koa zany tao aloha onoa raha ny fantatra moa zany efa roapolo taona mahery dimy amby roapolo taona tano any tsy nisiny zay fanisanany mpony zay inona ny antony nahatonga an'izay no eto manana hoe tsy fisin'ny mpamatsy vola hoe sa inona izy io misy antony a voalohany aloha ny voalohany aloha le resaka crise le crise cyclique zany e raha malala eto amintsika zany olana zany reny crise reny satria rehefa tonga reny a de le financement koa misy fotoana koa na milaila le financement na tapaka le financement de voatery mirenegosie indray zany le olona de efa tamin'ny raha ntsika zao no miresaka ohatra hoe tamin'y 2008 zao efa tokony isy mandeha 2009 tonga de misy olana le izy de avy eo moa ny lasa zay nanao ny resaka enquête ny UNSOMD hoe aiza hoa izany indicateur ny objectif millionnaire de développement tamin'izay fotoan'izay nefa nisy fotoana efa nanao cartographie inona de mandeha indray tsika de tonga indray zany 2014 satria retour à l'ordre constitutionnel de nietsiketsehana indray le izy de 2015 indray zany a efa nanomboka de eo amle mirenegosie de efa azotsika daholo zany ny vola de génie ny staty zany a miaraka amin'ny map zany a efa narenegosie ny vola ary vola zany efa disponible amin'ny capacité de négociation andrareo moa zany no isaorana tena zava-dehibe ao anatin'izay a de efa vonona zany le vola any amin'ny ataontsika hoe 30 million de dollars no ilaina na 31 million et quelque fa ny anaovana collecte zany efa ampy zany eo amin'ny 25 million de dollars eo donc efa tsisy olana zany ary na fond ary efa plus ou moins disponible fa leo amin'le procédure makaty amin'ny banky secondaire ino no manahirina satria araka ny fahafantarantsika hoe le izy tsy opération isaky ny ana fa isaky ny taona maro le izy de le dispositif ihany koa zany legal ihany koa zany administratif anyna tsy voatery ho s'adapte amin'izay zany hoe mety ho vola bebe zany no mivoaka indray mandeha tsika nefa ny atramin'izay rehefa manao ataontsika hoe ny dispositif legal antsika zany misy plafonnement anna donc misy négociation bdbe zany atao de plafonnement ainsi de suite fa vaovao tsara zany zao de efa ny vola zany zao efa disponible ny formation efa mandeha ny marché angamba sisa no mety hoe tsy maintsy jerena ihany satria eo na miresaka marché koa tsika tsy azo atao koa ny tena hoe rigide be amina resaka marché tsika tany andalam-pandrosoana sy anina ny tsy azo atao koa nefa ny goragora koa ny marché local koa tsy maintsy mba homena avantage ao anatin'ny resaka développement daholo zany dikan'izay zany misy zavatra kely ohatrany hoe pitsopitsoneny fa tsy mahasakana ny mino zany zay a mino fa tsy mahasakana fahavitany itsika miaraka amin'iny staty ny recensement amin'ity voalohan'ny premier semestre ty zany a izay zavatra zay iverena akany zay le hoe tsy nisiny ny fanisanany mponina tao anatina dimy amby roapolo taona zay andre matotalea mety ho anisany niteraka ny fahantrana hoe zay satria tsy misy zany ny atotanisa tao anatin'izay vanim-potoana lavalava zay mety ho anisany niteraka ny fahantrana hoe zay any décision na resaka pauvreté manko a de re décision io resaka politika ekonomika zany hoe zany a anjaran'ny mpitondra no tena mandray ny ataontsika hoe politika ekonomika zany ary izy zany amin'izay fotoan'izay raha mahita izy fa ny recensement olana zany tsy fandehanana io anjarany a no misoutenira micontribuer na hoe misengage amin'ny anaovana an'le izy zay ngamba zany hoe le volonté angamba zany no fantaritsika hoe
Les volontés politiques, loi, t'es na ilaina quoi, amna resaka totskawe recensement otani sosan, ni tsfano vana le recensement ve meti seino ni san otanwe mampa antasika, ngamba tsitena we tsavaka itenwe seyane, satia kotan recensement kune mis ni indicateur afe, ni indicateur de routine na san, afana yane mandrai décision de manarak seyan quoi. Ni décision de politique économique de karazana multi indicateur zany no ampiasaina mety ho quantitative mety ho qualitative ihany koa samy ilaina zay fa ny tsifisiny ireny ohatra hoe recensement ireny de mety manahirana rehefa tena hoe évaluer le impact marina tena anana donné anao hoe tena zao marina le izy rehefa hitise debattre amin'izay ra hoe inona ny zavatra tsy nety de hiteny reto tsy nety reto aiza le chiffre Oetina milaza fa tsy nety le izy. Le dénominateur manko ny tena olany. Le dénominateur zany le divisé par nombre de population rovoany diso de manana numérateur zany isaky ny secteur rehetra fa tsy manana le dénominateur ahafantarana marina hoe inona le izy. Fa ny tsika ihany kosa nefany makasika ny resaka ataontsika hoe décision makasika ny fantrana zany de ilaina foana ny chiffre zany amin'ny resaka décision hoe inona zany ny décision raisa le chiffre zany a no afantarana hoe reto ny ataontsika hoe olana zay mitranga zay tokony hitadiavana vahaolana satria raha ohatra ka tsy mahita vahaolana amin'ireto a de tsy metraika tsy mepaika any amin'ny vahoaka zany a lay décision ekonomika raisina ary mety hitarika korotana amin'ny ataontsika hoe eny tsy korotana ahoana moa fa hoe le déficit any amin'ny budgetaire mety hisy fiatraikany any amin'ny prix mety hisy fiatraikany any amin'ny resaka sosialim-bahoaka fahasalamana sy ny amin'ny akapobeany raha ohatra tsy mandray andre décision rey de le décision zany a tokony ho raisana amin'ny fotoana tokony andraisany azy zay koa ny le izy raha vao décision manko misy fahatarana de mazava ho azy mety efa miova le structuration amin'izay fotoana efa miova zany a le satria ce sont des agents économiques rationnels ny agent zany ka raha misy fahatarana ny décision raisinao a de mazava ho azy a mety zavatra efa tokony hidina ohatra le prix mety efa tsy tafidina ntsony izy raha ohatra izy ka tamin'le fotoana opportun tokony nanaovana azy a de eo zany no ilaina n'le statistique zay moa milaina an'le izy hoe fiable e azory fa mazava ho azy raha ohatra ka statistique efa tamin'ny taona firy no raisinao a raha hoe 93 ny ataontsika hoe recensement farany de ataontsika hoe misy enquête ary de le enquête ny ame an'le indicateur fa le numérateur omeny fa rehefa aveo izy divisé amin'le dénominateur de le dénominateur iny zany a ino no tsy nefa efa tsy mazava ntsony a de mety ho azo zoena le izy hoe parfois izy abekarina parfois izy ampidinina de zay zavatra ray zany mety ihany de ohatra zao ny tena fenomena inona moa resaka exode exode urbain exode rural raha ohatra antsika tsy manana recensement ahoana moa ny fomba ahoana ny fomba andraisana décision makasika an'izany tokony iverina any ambanivohitra ve le olona sy ny karazany ahoana ny fomba hanatanterahana an'izany tokony ahoana le assainissement ety amin'ny ville sy ihany ahoana ny fomba hanatanterahana an'izany icrée ville secondaire ve ahoana ny fomba hanatanterahana an'izany inona ny antony anaovana an'izany ilaina le recensement na de ataontsika hoe plan d'urbanisme fotsiny ary na ny onivoan'ny collectivité fa na onivoan'ny fanjakana ihany koa amin'ny resaka politika ekonomika de eo ihany koa ny fahafantarana makasika ny mponina ihany koa eo amin'ny resaka ataontsika hoe fa ny fiainam-piaina tokantrano mponina amin'ny akapobeany zany ivadika kely amin'ny resaka inanivo ny sehatra tsy miankina ndray tsika makasika ny ohatra hoe ny mpampiasa vola ny sehatra tsy miankina manoloana ny stata nyse amin'ny akapobeany aloha le resaka productionna statistika zany aloha de mbola hoe ho an'ny ny akapobeany a ny tena betsaka ny fanjakana zany a satria ny tena mila azy aloha voalohany aloha de ny fanjakana zany io a ny taux d'inflation taux de croissance ny PIB revenu fa ihany koa ny statistika eo ihany koa ny instaty a de mivelatra ihany koa amin'ny sehatra tsy miankina de zay ary ny tena mahatsara le resaka recensement io satria le recensement io ilaina io amin'ny sehatra tsy miankina sehatra tsy miankina zany zao andeha anao resaka investissement tokony mba fatapatany hoe firy ny isan'ny olona amin'la toerana manahoana le resaka faripahaizan'le olona sy ny anina satria eo amin'la toerana ve misy
ataontsika hoe compétence locale mba moramora kokoa, tout zay anafatra ary amin'ny toerakafa ary raha tsisy a ahoana ny créena an'le environnement ahafahana miatire an'le olona any amin'ny toerakafa zany akao na le resaka concurrence zany. Donc ilain'ny sehatra tsy miankina zany ny statistika ny recensement amin'ny fahafahomana aloha voalohany indrindra, zay moa ny tena important indrindra amin'ny orientation ny investissement selon ny secteur, hoe inona ny secteur tena iorientena amin'ny investissement. De eo ihany koa zany a ilain'ny sehatra tsy miankina ihany koa zany ny ataontsika hoe ana amina le na le resaka cartographie fotsiny arany cartographie sans iterany mba hitsara ihany mananany ho ana ianao zany raha ohatra ka en tant que investisseur amina toerana anankiray a de fa mba manana hoe reto daholo ny infrastructure rehetra, fa ianao koa raha manana an'le repartition fizarazara le population araka ny taona sy ny anina de fantatra hoe te raha anao ronono anao ty ho an'ny zaza zao ny isan'ny zaza ny anao ekôly ianao a zao zany tokony isan'ny olona tokony ho andeha any ampianarana, zao ny tokony hianatra arakaraka zay zavatra ho ataonao zany. De ilaina ilaina zany ny recensement, fa iny stade koa mivelatra tsy amin'ny alalan'ny recensement ihany fa amin'ny zava-misy ohatra hoe ny prix prix à l'importation exportation zava-dehibe io tsika mety mijery an'io prix io hoe a efa normal zany fefa ny an-tsena, fa ny fiovaovan'io prix io a na ny importation sy ny exportation de efa paramètre angeza be anankiray ahafahana manao mahafahana mijery hoe aiza ny investissement tokony mbola atao zany, ahafantarana hoe reto avy ny produit importe, reto zany tsy importe, reto no exporte a fa tsy ampy a tokony mbola ho exportena. Ary ino no ahafantarana hoe raha ohatra hoe miresaka zao tsika hoe letisi zao ohatra andre sasany hoe recrudescence na letisi any amin'ny faritry Tamatavy zany zao a de inona moa ny indicateur antsika de ny fantatra fotsiny hoe le glucénique tokony 7 jours de misokatra de 3 jours sisany de le nombre de voyage de fa satria inona ny zavatra nitranga de eo moa le resaka climat sy ny karazana zany ny asira zany tamin'izay fotoana izay, fa concretement raha mba tena nanantsika hoe eny tsika aloha manana ihany hoe zao ny exportation zao ny anina, fa raha mba tena manantsika hoe zao marina ny production fototra le tsy sy ihanina vao mainka manatsara zay a na amin'ny décision na hoe zao ny mpamboly le tsy fotsiny any de efa fantatra hoe au moins hoe tokony olona mpamboly le tsy ray a manana zao fototra en moyenne de foany iny any de efa fantatra zany hoe tokotokony izao zany fototry ny le tsy a tokotokony izao zany production anty raha ohatra ka nisy recrudescence ahoana ny fomba hampiakatra nyvokatra qualité ve no tsy mety zany zavatra any satria zatia ny fampirihan'ny le tsy a au niveau international niakatra be fa le production no le climat sy ihanina nidina be de commande se prévoir. Donc zany zavatra ohatra an'izany zany tokony raha ohatra ka nisy décision raisina mialoha be deaibe ny devise mety mba efa azo tao anatin'izay zavatra zay. Tataka izay ihany ve zany ny mahakasika ny hoe mety mbola mampitombona na tsia n'le hoe 5,000 ny malagasy tatsa ny eo zany zao a no tena recensement zany tena afantarantsika marina an'izay zavatra zay hoe 5,000 marina ve a ny tatsa. Izy io a raha ohatra zany tsika ka nanana sistema na migration tena hoe performant de mandeha ho azy zany le izy hoe fantatra hoe effectivement 75 izy tamin'izao a de ohatra zao ny anany migration antsika tsika moa ngambany a mety miaraka ireo hoe ny etat civil manko a ohatra ilaina zany a de ndresaka migration reny koa ilaina iaraka amin'ity recensement ty. Rehefa nanantsika zany le recensement de mazava be zany zay tonga de ho hita zany zay, fa natiana na tsy tiana zany amin'ny fotoana itenenantsika zao aloha tsika mbola resaka mbola dominance agricole foana aloha raha tsy tena misy zavatra hafa mihitsy ngamba ny mipetraka hoe ahafantarantsika hoe zao, fa ny ahafantarantsika azy fotsiny hoe tsy ampy ny vokatrantsika de tsika mbola manao importation eo zany no ohatrany hoe arbitrage zany ahafantarantsika azy hoe satria ty misy importation mbola atao mazava ho azy ne zany a misy mbola misy gap zany a de ny zava-misy a matetika de le prix-n'ny matière premier zay fluctué zany a au niveau international de reny ko reny zavatra reny zany a matetika koa raha ohatra tsika ka tsy mahavita miproduire tsika zany a matoa le prix atsika zany tena ana de le mbola le
le offre tsika zany tena mbola ambany zany amin'ny par rapport amin'ny demande de raha ohatra tsika androany zany iteny hoe zay efa mahavita tena na mbola sarotra be zany zay zavatra hoe aleo aloha tsika manao recensement de tena mba hitatsika eo marina hoe nareny production ana ataontsika hoe arena kibon'ny tany ny anina reny ne ilaina satria rehefa miena rehefa miembidy zany ny prien'ny arena kibontany au niveau international zany de mazava ho azy misy fetraikan'izay aty amin'ny netsika zany de amin'ny alalan'ny statistika zany zao au moins mba fantatsika hoe firy ny olona mitrandraka andreny zavatra ireny de mba firy mahazo trinina en moyenne ohatra ny olona ray a de fatapatatra zany hoe mba firy no mivelona amin'io zavatra io a de ahafahana ma au moins na fotsiny ara hoe raha iformalise le secteur raha de mba fantatra fotsiny hoe reto olona reto zany mba ho formaliseny tsy hoe formaliseny tsy hoe anina fa hoe au moins zany fantatra zany hoe zao ny nombre ny olona tokony mba ho formel le formel tinatina tsy voatery hoe etra ihany any e fa hoe mba misorganise en coopérative le olona ahafahana mandray décision raha rehefa misy ny olana fa rehefa misy any ny olana ka tsy ao anatin'le cadre légale zany le olona de le recours matetika sarotra be zany hoe ahoana ny fomba anaovana an'le recours ao anatin'ny cadre légale le olona de mora no miaro an'le olona hoe reto a kosa marina ny anazy a fa anona de reto olona reto tonga arriviste de opportuniste ny reto ny tena tompon'le zavatra zany zay zavatra ray zany ilaina zany zay nareo ve miditra tsehatra na koa inona mety andraikitrareo a manoloana ny ohatra hoe vidim-piainana fiakaran'ny vidin'ny herinaratra ny vidin'ny solika ohatraohatra zany mampikaikaiky amin'ny maro moa zany zany zao amin'izao fotoana zao raha jerena miezaka zany zay manaraka ny vidiny de rehefa mame moa zay chiffre ny instat zany mame IPC mame ny indice de prix ny energie lo ao hoe vary koa manaraka ihany koa ny vidiny vary ny solika entanque tel mety hoe miaraka izy amin'ny energie fa hita ho azy eo izy zany rehefa av eo hoe miakatra inone tonga de mifampiankina rehefa miakatra manko le solika mazava ho azy le elektricité le misy rano mandeha fa sasany misy mandeha gasoil zany tonga de miakatra ho azy manarak'izay ary rehefa ohatra ka miakatra tsy maintsy mitady explication zay hoe inona fa eo foana le tenenina hoe tsy ampy zany hoe tsy hoe ampy nipetrahany ohatra hoe instat rery no andeha explique satria misy phénomène hafa zany akoatran'iny ilaina iny zany ary effectivement miainga fiany zany no débat eo amin'izay zany misy iny le donné isatsokajony hoe donné de routine donné de masse zao moa efa miresaka tsoisika hoe big data sinkarazany zany ohatran'izany de ny fitambarany reny donné rehetrarehetra reny zany reny zany ahafahana manao e mieux expliquer zany le phénomène zany hoe manana explication tsaratsara kokoa zany tsika ao anatin'ireny de io zany fa rehefa ohatra ka mandefa ny instat rehefa hita ny fa miakatra ny prix ny zavatra voalohany tsy maintsy atao izy mandefa publication mensuel i zany amin'ny resaka prix io misy io isam-bolana ary mandeha any amin'ny ataontsika hoe manam-pahefana isanambaratonga zany reny publication ana prix ireny ahafahandrareo mijery alerte comme alerte raha ohatra ka misy zavatra any de mame any izy premier explication hoe tilo fa tsy mbola ampy zany ny premier explication iny a satria tsy maintsy mbola miaro ampiarahana daholo zany le donné maro a misy ny quantitative misy ny qualitative misy koa olo lefa niasa tamin'io zavatra io tsy hoe akory vo voalohany mbola reny documentation sy ny karazany ireny zany ilaina daholo amin'ny resaka ataontsika hoe explication na hoe fanazavana nyireny zavatra ireny zany de manapita zany zay any amin'ny fanjakana tompoka ary mame any zay a ataontsika hoe explication makasika an'le izy a na de ataontsika hoe première explication fotsiny ary mifandray ndraiky amin'izay ihany ny karama ny fanjifana ny resaka karama zany mazava ho azy a de io moa tsy maintsy kalena foana io amin'ny resaka ohatra hoe taux d'inflation sy ny taux de croissance le taux de croissance manko no ilaina hoentina amatsina n'le karama mazava ho azy dikazay mba ahafahana mamatsy karama zany a de le taux d'inflation zany taux de croissance zany tokony misy aloha ny croissance amin'ny PIB de rehefa misy iny a de iny no amatsina n'le karama anankiray mety hoe ataontsika hoe tsy de nisy firy iny fa au moins pour une meilleure répartition koa
asa toko zany mijery ao aiza ny tokony ampiakarina bebe koa aiza ny tokony reny zany resaka hoe meilleure répartition de revenu mba ho tsaratsara kokoa zany mba ho hipaka kokoa zany lesa any amin'ilay olona tena ataontsika hoe fadiranovana ataontsika tsy moa tsy hoe fa sahy somary hoe sahirana zany amin'izay fotoanaizay a ary itsika moa fantatra hoe maro amintsika moa zany sahirana raha ohatra ka ny chiffre zany no milaza zany amin'izay fotoanaizay de raha ohatra ka ny situation misy 6% manko ny ataontsika hoe moyenne ny atao taux d'inflation zany pro atao hoe l'année passée asiana de projeté zany izy ataontsika ohatra hoe à 7% cette année dikan'izay karama zany aloha tokony ambonimbony a tokony mba misy any amin'ny 11% ohatran'izany ahafahana zany a mamatsy aloha mameno banka de tsy le hohanina aloha zany zay aloha ny tena mamaiky aloha atsika de faharoa le mba eparina kely satria raha ao le 6% ohatra de mba 4% anina amin'iny zany eparina iny eparina iny rehefa avy eo le mitambatambatra de mba iny mba le mba lasa investissement mba mividy tany manao épicerie ohatran'izany zay zany le zavatra amin'ny akapobeny. Maraparana antsika ny resadresaka ary Andriamatotalea ny famitinana an'izay voalazay na koa hoe misy karazany hoe etaeta na afatra ho an'ny mpiainy sy mpanaraka ny fandarana ambarao eto amin'ny onjam-peo ny alliance 92. Ny mamarana azy zany de zao hoe voalohany aloha ny statistika zany ilaina izy a na au niveau fanjakana na fiainam-pirenena io a amin'ny akapobeany a na ny sosialim-bahoaka io a samy ilaina ny anina na fanaraha-maso ny asam-panjakana io a ilaina ny statistika. Raha ohatra ka miteny hoe 100 million tsika eto Madagasikara zany a ny recensement tena ahafantarana an'izay zany mba tena fantatra marina hoe 100 million de nanisa mpifidy arany mivoaka ho azy le 10 million tadiavin'ny senia mivoaka ho azy io marina ve le plus de 18 anina hita zany zay zavatra zay de rehefa nanantsika zany le donné ny recensement atao inona moa le donné io de hoe hoentina andray décision anatsarana ny fiainam-pirenena sy ny fiainan'ny bahoaka de zavatra mampikaikaika moa amin'ny akapobeandro amin'ny fotoana itenenantsika zao de le any ambili sy le consommation zany mazava ho azy fa tsy maintsy manana chiffre zany de le chiffre moa inona aiza moa le azona le any ambili e de le asany le emploi e le revenu reny no any ambili fa ireny asa reny mazava ho azy de mba tokony mba fatapatatra aloha le secteur hoe inona daholo le secteur mamokatra inona le secteur défaillant sy ny karazany ahafahana mandray décision zany amin'ny resaka fampandrosoana de le chiffre ny statistika manome an'izay firy le vavahomana sy anina le statistika ny recensement manome an'izay ka raha efa fantatra amin'ny prix firy le vavahomana sy anina firy zany mba tena montant global ny transaction antsika ny eto Madagasikara statistika mahafantatra an'izay ary akoatran'izay koa le dénominateur le ary ambany ary zany hoe tsy maintsy zaraina nombrena isa antsika eto Madagasikara zany ahafahana hoe mahafantatra hoe ny olona ray tokotokony raha mitovy daholo ny arikaren'ny arenan'ny olona ny olona ray zany tokony manana ohatrinona ny revenu ny tsirairay zay moa ny tena mahasarotiny antsika any mba ohatrinona miditra ao am-paosy ho an'ny tsirairay satria rehefa mba fantatra iny de fantatra ny amin'ny akapobeny ao anatin'ny tokantrano zany ary rehefa fantatra iny hoe inona secteur mba tena tsy mandeha nefa tokony andeha de orientena azy zany le resaka asa sy le resaka emploi de le teknôlôjia koa mazava ho azy tsy hoe ilaina aloha ny recensement amin'ny resaka teknôlôjia inona ny antony na de kirakiran'iny fotsiny ary hoe fikirakiranan'ireny teknôlôjia ireny a mba manahoana inyiny endrika manahoana ny toetoetry ny mponina amin'ny akapobeany surtout ny tanora zay ho atao hoe dinamisma zany hoe amin'ireny teknôlôjia ireny tokony ampiasan'ireny zany surtout le teknôlôjia de pointe sy ny karaza inona ny faripahaizandreo aizany tokony orientenandreo maninona le profil emploi no inadequat hatramin'izao miresaka inadequation profil emploi anao renforcement de capacité tokony ho atao ve zay any anatin'ny ana mazava ho azy tokony atao fa aizany tokony ho orientena an'izay renforcement de capacité zay aizany misy besoin zany zay tsy satisfait de zay de farany a ny eo amin'ny resaka bilan ny fanjakana rehefa misy fitondrana mifandimby de mazava ho azy nisy ny zavabita de nisy foana ny lesoka de ilaina statistika ny ahafantarana an'izay zavabita
si lesoka izay amety afaka mamme qualitative aloha amin'ny kapena fa tsara foana manana chiffre quantitative satria le zavatra tsy vita nefa tokony atao nefa prioritaire iny izany amin'ny iny amin'izay izany no andraisana décision mba ho efficient kokoa le fandraisana décision ho aingana koa le mba hisy koa le fampandrosoana maharitra izany amin'izay fotoana izay de amin'iny prise de décision fa raha tsy izany tsika de angalatahaka eto foana hoe ti ny odd ti ny natao tany de ino ny ataontsika koa énergie renouvelable ny atao tsy hoe akory hoe tsy ilaina ny énergie au contraire ary mety hoe ilaina fa ahoana ny fomba ilana azy zay zany ilayntsika fatarina hoe inona manque hoe raha manque ny resaka énergie any amin'ny entreprise ny ohatran'izany rehefa hita fa tena manque tsy mandeha ny production de mazava zay tsy maintsy ampiakarina amin'ny production mazava zay tsy maintsy atao zay azona énergie amoindre koa fa tsy hoe lafo be la énergie de aleon'ny olona miinstalle industrie any toerakafa morisy nefa ny eto amintsika manana efa mba ambaniny koa de main d'œuvre de raha mba installé eto le izy ka vita koa ny énergie zany mazava azy de mba miattire an'le installation an'le izy de eto amintsika zany ka amin'izay fotoana izay tsy hoe sy misinstalle eto fotsiny koa le ataontsika hoe le grand industrie fa mihinana an'le vokatrytsika eto koa izy mampiasa an'le vokatrytsika eto Madagasikara ihany koa de isika koa mba afaka mahafantatra hoe zao marina no azonay homena anareo ra industrie amin'ny fampikaranay amin'ny fambolena fa tsy hoe akory tsy fantatsika akory hoe zay afaka miproduira zao zay afaka miproduira 20% 25% 30% mba 70% sisa no afaranareo avela zay manana nyreto tanora reto tsy manana asa reo tanora reto tsy forme reto amin'ny zavatrotran'izao reto kosa mba nenay soudure mba moramora zany mila formena eto any reto kosa mety hoe avolenta tsy mbola zao fotoanany tsy maninonareo afaka manafatra amin'ny rehefa zavatra ohatra ny hoe teknôlôjia amin'ny teknôlôjia de pointe le tena avolenta fa amina teknôlôjia de pointe io ny hoe misy ihany koa ny ambaratongany ary na le avolenta io koa ary mety misy ihany koa fotoana hoe ty aloha ao anatin'ny dimy taona aloha zay mety tsy afaka manatanteraka an'ity fa apri an'izay mba mety afaka manatanteraka ka de ilaina tompoko ny statistika sy ny recensement ia isaorana ny talehan'ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana eo anivon'ny insitaty amin'ny alalan'ny andriamatoa andrimitsara tarzany vahinteto amin'ny fandarana misaotra anao tompoko misaotra tompoko misaotra betsaka ia mametraka ny mandrapitafa amin'ny fotoana manaraka ndrary ny fandarana ambara ho veloma tompoko